Zaho Zaho. Valifatim-pitia. Tantara mitohy, nosoratan'i Ranaivoarisoa Rojontsoa Tsihoarana. Ireo amelan-tantara. Daniela, Nicole. Jacques, Alain ary i Gaston. Mpanatontosa. Ny Ondra Manamisata. Tohiny. Fa dia maninona loatra ary ianao ry Hanitra vady malalako no dia Nandao anay vady aman-janako ao sahady. Nefa izay ty tena mbola mila anao. Fa ny tena mila anao tanteraka izy. Ataoko ahoana izao ny fitaiza azy amin'izao tsy maha eo anao izao intsony e? Fantatro fa tena ianao no ilainy amin'izao fahatanorany izao. Hiantra vady malalako. Za koa moa hatramin'izay dia rebotry ny asa foana ka tsy mba manam-potoana hifampiresahana amin'ny zanako loatra. Na dia tokony hisy mihitsy aza izany amin'ny maha zanako vavy tokana azy. Any ka lasa tsy fantatro loatra amin'ny antsipiriany fiainany. Ah, inona re ny ataoko e? Ampio aho Andriamanitro. Vita ihany akia ilay tontolo andro nakoleko. Mm. Efa saika tsy ho vitako ery. Trotroka mihitsy aho izany. I Eva akia no anarako a. Vao niditra amin'ny classe PMRS dia izao collé sahady izao akia. Faly mahafantatra an'i Eva. Fanilo ao amin'ny première L. Za koa akia faly mahafantatra an-dry a. Za akia tratra nifoka sigara teo an-tokotany nahavoasazy ahy ohatr'izao a. Ary ndry nanahoana? Inona no nahavoa-ndry? Niady tamin'i Sarah. Fantatr'i ndry moa Sarah? Ie, Sarah a! Niady izay sy izy dia naratra izy. Dia za izao voasazy izao. Hay le hoe miady bandy ve ki? Ka izy kosa anie ki mangalatra ny sipako e! Dia izy indray no miseho milay. Zao, za indray izao no lasa voasazy. Raha izany ndry dia ataoko mihitsy ka! Ataovy ihany ry kala! Sady amin'izay ange ki ry Eva ka Sarah izay tena namako ihany izany no namadika ahy e! Andrey akia le namana akia dia tsy mataho-tody mihitsy a! Mampalahelo akia izany. Fa raha le Eric mpamitaka iny koa aloha no tratrako a! Hum! Ataoko malala ny anarako iny! Hita ho ahy kiko! Ao fa ampiako mihitsy ndry e! Vonona ve ndry? Ie, vonona mihitsy aho. Hay, mahafinaritra akia izany a! Misaotra! Tsisy fisaorana akia. Ao Fanilo. Mbay fa lalana ô. Andray kosa akia ry Fanilo. Dia tsy valindry akory ve akia ny arahabako? Hum. Tsy mila ny fanatsafanao aho Andriamatoa Tanalahy ô. Ndry kosa akia mba mahay vava. Nanomboka oviana zao ndry lasa mahay vava ohatr'izany? Za no marina tsinona ka. Raha tsy Tanalahy ve ianao tsy hivadibadi doko ohatr'izao? Avelao aloha za hanazava amin-dry kosa ry Fanilo a. Hum. Leo aho. Tsy mila mihaino ny fanazavanao intsony aho. Sady fanazavana inona koa moa no mila ataonao amiko e? Mihoatra ny zavatra rehetra nataonao ahy hatramin'izay. Fanilo a! Za ange mbola tia an-dry e! Ianao ve adala e? Ataoko adala ianao nefa Hum! Mandehana vonjeo Sarah olon-tianao sao dia romotry ny fahasarotam-piaro eo indray ka handrongatra toy ny bibidia. Indray kosa e! Sady za andeha hianatra no alehako aty fa tsy hihaino izay rediredin'ny mpitoraka bilao rehetra izao. Miala! Aza mandona moa e! Marary ange izany e! Fanilo! Ah, Eva! Hono akia, eo ve le Eric? Tsisy saina tsy. Fa misy inona indray hono akia? Tsy mba manan-kambo akia. Mandreraka sy marikoriko mihitsy. Avelao akia izy ho any fa mankarary andoha fotsiny na ny mieritreritra azy aza ka. Na za aza leo be mihitsy. Mankarary andoha ahoana akia? Dia ahoana fotsiny izany? Hum. Dia ahoana ahoana moa fa no manadino azy izany sisa no azoko ataoko. Eny marina ny an-dry akia. Nefa. Ao fa ampiako ndry e. Ohatry ny ho sarotra amiko ihany ange kely hanadino azy e. Mety am-bava fotsiny ihany fa rehefa tanterahana tsy vitako. Oka akia, oka fa za mahita hevitra. Hevitra ahoana akia? Andao ndry, andao ndry atsy ambadiky ny buvette atsy dia ao tsika sy ndry no miresaka. Orikala a, efa hiditra ange tsika izao e. Shh! Mba mingitrika kely aloha akia androany andry ko! Hingitrika? Ie. Ka Aza ohatran'ny asiana ka zany akia! Ndry ve dia te hijaly lava ohatr'izao foana e! Zao an, Andao dieny efa lasa niditra daholo ny ankizy rehetra, sao misy mahatsikaritra eto ihany tsika. Andao haingana! Andao akia! Andao ary e! Dia izay izany akia ry Fanilo a! Ok akia! Ataovy an'izay fotsiny ange izy aloha e! Dia hitan-dry eo izay tohiny e! Ok akia! Mino aho mantsy izao fa tsy maintsy mbola hanatona an-dry indray izy izao mirafy izao ka! Izay an! Dia tadidio tsara! Eny hoa! Tsy lavina le bandy vaovao sipan-dry. Miasa amina orinasan-tseratsera iray matanjaka be eto an-drenivohitra. Zay akia an! Zay fa lasa an! Iny sahady ny an-dry, iny mipoitra iny. Fanilo a! Fanilo! Vetivety ange ndry e! Fa inona foana ny anao e? Efa hoe za hoa tsy hiresaka aminao tsony. Mba henoy vetivety aloha k'iza ry Fanilo a! Eric a! Zao an! Tsotra fotsiny ny teniko aminao. Adinoy aho. Ajo tsara Sarah fa efa tsy anjara intsony ngamba ny amintsika. Aleo samy mandeha amin'ny lalany amin'izay manomboka izao. Andray kosa e! Dia. Ianao Sarah a! Dia za sy tsy lavina. Tena amin'ny fo madio mitsodrano anareo aho. Tsy lavina? Tsy lavina iza koa izany? Tsotra be anie izany ry Eric e! Ny solonao an'i Sarah dia mba soloiko an'i Tsilavina koa ianao. Bandy mpianatra ato ve izany? Fa iza izany bandy izany e? Ko raha tsy vendrana ohatranao ako, ato am-pianarana ihany ve? Voalohany indrindra aloha, tsy mila bandy tsy manana hazon-damosina izany intsony izao sipa izao. Henonao tsara izany? Faharoa, Tsy fantatrao velively mihitsy raha izay tsy laviny satria izy efa tsy mianatra intsony. Diso fiheverana ianao tamin'iny. Bandy efa matotra tsara izany. Tompon'andraikitra amina orinasan-tserasera iray matanjaka be eto an-drenivohitra. Tsy fantatrao mihitsy aloha izy e. Sady beau gosse izany manaja vehivavy a! Ouay e! Nanomboka oviana ary nareo no niaraka e? Hum, fa inona koa nefa no mahaliana anao ny amin'izany e? Fiainako ange izany e! Nefa ny fiainako misy tsara ho fantatrao ihany. Nefa tsy misy tokony hidiranao intsony ny amin'izany e! Mazava ve izany? Na dia izany aza ange ry Fanilo e! Aa, na dia izany aza ny amin'inona e? Tadidio tsara ry Eric fa ianao ange no nanapaka voalohany tady nampiray antsika e! Tsy izaho mihitsy a! Ianao no nandrava ny fifankatiavantsika voalohany! Sady rehefa nilaozanao ihany koa inona intsony moa izany no ataoko malahelo irery eo? Tsy aleoko mitady namana? Mitady manda hianteherana ahazoako fahatokisana tanteraka? Dia tena hoe adinonao tokoa ve izany ny lasantsika sy ny tantarantsika ry Fanilo? Tena tsy azoko mihitsy ianao ity ka! Ianao aza nahavita nanadino an'izany lasa teneninao izany ka nahatsangana fiainam-pitiavana vaovao miaraka amin'i Sarah. Koa za, za zany tadiavinao hipetra-potsiny? Ko raha tsy adala ako. Fanilo a, sao dia mba tsy ianao ary io e? Ary ianao ka! Moa ve le Eric nanome toky ahy fa hitia ahy mandrakizay fahiny izao manoloana izao? Aa, leo be aho. Lava loatra izany resakitsika izany. Izao e, tsotra fotsiny ny teniko anao. Samy manana ny fiainany manomboka izao. Fanilo a! Aa, izay hoa. Fanilo! Adinoy aho. Natolotra anao teo. Valifatim-pitia. Tantara mitohy, nosoratan'i Ranaivoarisoa Rojontsoa Tsihoarana. Ireo namela ny tantara. Daniela, Nicole, Jacques, Alain ary Gaston. Mpanatontosa. Ny Ondra Manamisata. Rahampitso ny tohiny.